Mbô le tian'ny perfect gym ba jidenao an'ny atrano misy an'ny tian'ny ity a miaraka amin'ny coach Tsito. Salama coach. Salama, salama, ao tsara. Ah, ina natao tsika? Elaela maro teo amin'ny freedom. Elaela sol la kesa. Ena raha kadena sol la. Zay vao andian'izany fa aloha aloha 8 heures. Sir. Ok, ere. Mardi from Madagascar. Hey. If I know me, if I know me, if I am a mosaic, if I am a mosaic, if I am a mosaic,
Mino fa bola tsitore bola tsitena otra ny loatra ny rakata sola fa hoe masombosombo ny anina tolotry ny coach tsito iny a fa raha ohatra te hianatra an'izay anao dia aza dino mankaty amin'ny perfect gym mba jute anao dia manaraka indray.